90 FM manolotra ho anao Vohijavo, tantara nosoratan-dRazanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Rakoto, Faly, Sinez, Niaina Razafy. Miaraka amin'ny Ny Ravo, Sofaniry. Mandray feo, Ianjanekena. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Fa ahoana izany fikarohana atao izany fa tsy azoko ry reto a! Mba hazavao aho e! Mitady vato ry kala a! Nareo koa nge absente lava ka aiza moa nareo no haharaka lesona? Ka fananiko ve ny tsy nianatra ry Tendry a! Narary ange neninay e! Ok, ok zany e! Tjo, tsy eo aminareo marina mantsy ny toerana an! Za anie zaza tokana trano e! Ary tsisy afa-tsy izay sy neninay irery. Eny hoa! Za nge efa tsy miteny intsony e! Hum! Fa inona ilay lesona? Ah, géologie le izy e! Ramose Georges ve? Hehehe! Dia mandeha par groupe tsika mitady an'ireo karazana vato nianarana ireo. Dia fantarina ny anarany arakaraka ny sokajiny avy. Hay ve e! Dia vato inona avy ohatra? Ah, roche magnétique, métamorphique, dia sédimentaire, cristalline sy ny sisa e. Dia aiza no ahitana an'izany eto amin'ny ville? Mazava ho azy fa tsy maintsy miala mivoaka ny ville raha hoe manao recherche izany e. Sady rojo ange milaza mahita toerana hoe sur ahitana azy e. Hay, izany ve ry rojo? Dia aiza? Ilay izy aloha somary lavidavitra ihany ilay toerana e. Carrière niasan'i dadanay taloha nitrandrahana vato ilay izy, any andrefandrefana any. Humm, hitanao ve? Ah, hitako tsara ka. Za ange efa nentin'i dadanay tany tamin'izaho mbola 14 taona e. Dia any tsika no handeha zany ko. Dia rahoviana? Ka rahampitso ihany ry Onja fa rahoviana indray e? Amin'ny 8 ora ny fotoana eo an-tokotanim-pianarana. Ndraso aloha. Fa groupe firy izany tsika? Groupe efatra tsika eo amin'ny classe de première. Tsika moa groupe deux. Ndry a, dia Larissa, dia Rojo dia za. Hein! Tsy tiako mihitsy miaraka amin'iny Larissa iny. Eh, ka iza moa ity fa fianarana moa no atao raha hoe te hahazo naoty ko. Ramose Georges ange no mizara an'iny groupe iny fa tsy izy e. Za aloha sur fa tsy maintsy mahita tsika e. Feno karazana vato ange any e. Ah, enga anie. Fa hono hoa aloha e. Hum. Mandeha taxi-brousse ve izany sa ahoana? Dia inona avy no entina amin'izany? Ah, tonga aloha dia valiako ilay voalohany a. Ny tôbila no andehanantsika any. Izany ve? Ie. Eny hoa. Dia alaiko any an-tranonareo aho na Reterdam 7 maraina. Ah. Milay kosa izany an. Hita hoa fa milay e. Sady ohatran'ny mba hoe mitsangatsangana ihany tsika ange amin'izany e. Mazava ho azy fa mila mitondra sakafo izay tokony hohanina. Eny e. Za aloha hitondra ny ranom-boankazo sotrointsika any e. Hum! Sûr mihitsy lesy frera. Ok bainina. Zay nge le tsy hafozako an'lah ty e. Fa ny cahier sy stylo aza adinoina a! Iny angalantsika ny note retraretra. De sakaosy hitondrana an'ireo echantillon n'le vato. Zay zany e. Ie, zay fa aleo aloha hody e. Mbola hanomana zavatra vitsivitsy aho mantsy. Ny lasantsy koa tsy maintsy hoe ataontsika misimisy ko. Ok ary lesy e, ara-dem zany e. Eh, rahampitso amin'ny 7 e. Eh, veloma nareo dar. Veloma. Neny ô! Dry, fa angaha neny efa nitsangana manao raharaha sahady ry tony e? Efa salama tsara tsy maninona retsy a. Izany ve? Eh, te hiala amin'ilay fandriana mihitsy koa aho fa leo a. Herinandro ve k'ity ho fonako? Tsara izany rehefa salama tsara ianao e. Fa na izany aza rehefa ato aho dia ataoko ihany ny raharaha an. Eny akia, afaka manao ndry rehefa tsy mianatra. Hum, fa izao neny a. Handeha hanao voyage d'études izay rahampitso, hitady vato. Hum? Hitady vato? Ie, fianarana ataonay re izany a! Dia aiza no handeha? Rojo no mahita an'ilay toerana. Fiaran-dRojo no hitondra anay. Fa miverina rahampitso ihany anie e! Mety hoe taratara fotsiny. Hay e! Mandehana ary ko. Fianarana izany tsinona. Hum, hifoha maraina be andro ny sakafontsika mianaka dia fonosinao neny eny hafana tsara ho anao atoandro. Eny akia, mety izany. Andraso aloha e, tsena hividy ny laokantsika anio alina sy rahampitso ary e. Ny anio alina efa natokoko ao fa ny rahampitso angaha? Fa angaha misy vola moa any amin-dry? Ie, misy aty. Ambiny tamin'ilay omaly. Aleo izahay aloha no handeha hovidiako ary e. Lasa vetivety ary neny a. Eny ary e. trano indray dada. Hum! Lasa aloha tonga dia omaniko ilay zavatra hoentinay rahampitso dia ataoko ao anaty carton daholo ka. Dia vita izay dia ho eny amin'ny tobin-tsolika avy eo. Hum! Tsy maintsy atao misimisy aloha ny solika fa tsy fantatra izay hidiram-pitso any e! Tafandria mandry Neny a! Ndry koa torak'izany. Efa nasiako réveil amin'ny 5 araka ny lazaina io an! Ie, misaotra. Tena te hatory mafy aho izany. Be koa izay zavatra nataoko teo izay. Tompo ô, tahio ny anio alina. Tahio foana Neny. Dia tahio ny tianay rahampitso. Oay, tena mihozongozona be ny fandriana fa misy inona? Tena horohorontany kay! Ary mahery izany an! Marina tsy. Tena mampatahotra. Soa fa mafy sy tsara rafitra ny trano. Oay, izay fa lasa kosa. Ary toa tsy taitra mihitsy io njare olona a! Marina na ho atsipy any an-tokotany aza tena torimason-jaza izany. Izany ny hoe tsy mahare izay ambonin'ny tany. Ah! Dia hiverina hamonjy fandriana aloha fa hay kay vao amin'ny 2 maraina izao. Vita ve sady fiomanan-dry ato e? Kely sisa ry Neny a! Tamin'ny alina nareo matory maty tsy maheno niniana nefa ny trano ange nihozongozona be ohatran'ireny enjery ireny tamin'ilay horohorontany e! Angaha? Tena tsy mba naheno an'izany aho ry Neny a! Fa nanonofy hafahafa fotsiny aho, mivohitra feno zavona. Hum, dia gaga ndry mihitsy aho ry Onja ka. Fa io aloha ny varin'i Neny io nofonosiko tsara eo ambony latabatra io e! Misaotra retsy a! Misy fiara mijanona anie ao ivelany io ry Onja e! Ah! Tena rojo ireo! Zay fa lasa ry Neny a! Ohatry, aiza ny sakaosiko teo? Io ambony seza io kia. Mandra-pihaona Neny! Rariva a! Rariva indray mihaona! Ndao dia soavadia ary e! Teneno Rojo tsy handeha mafy eny an-dalana a! Eny re ry Neny a! Ary miantsoa ndry rehefa tonga any amin'izay alehanareo any. Voaray e! Mazotoa Neny! Efa iny tamy iny lesy izy a! Hum! Aa! Taraiky be fa miakara haingana ndry e! Efa ny 7 sy fahefany ange izao e! Bonjour daholo nareo! Bonjour ndry! Hum! Bonjour! Oay! Ary aiza Larissa? Sa vao alaina? Larissa tsy afaka indray ozy ny mamany e! Hum! Hay ve e! Tsika telo irery izany? Tsika telo irery tsy maninona izany e! Ndao ary e! Hum! Fa tena tsara kosa ity vamimanla ty izany ry frera a! Andry Rabainina lesy ity fa tsy anah e! Dia amin'ny herintaona any vao mety ho azoko a! Ary mba ataovy data moa rangaha fa za tao an'izany ben ben izany a! Rainareo nahitanareo masoandro ange iny e! Efa zatra dia tsy mety intsony ny vava re ry Onja a! Nareo sambatra mbola velona indray ange e! Dia hajao tsara fa nenay ary efa nambolena. Eny akia, marina aloha izany e! Aleo fa dia ho ezahana e! Fa zay nge maditra fa bosista ry Onja e! Afaka miaraka tsara eo ka! Mba manao mety e! Ny fiainana mandalo mba tsy hanenenana. Ok ok re ry grand mère a! Ie, any ihany io tsara e! Lazao fa grand mère indray. Nefa sipa kely vao 18 taona. Ialahy lesy ry Rojo tsy. Avadiko aloha ny resaka e! Hum. Reny 4 izany no izorantsika? Ein, voalazan-dry tsara. Fa aiza ilay toerana ho alehantsika? Any avaratra andrefan'Ankazobe any ilay izy e. Ilay izy aloha toerana dezaka ihany e. Izany ve? Hum, à 98 kilomètres miala ny Tanà. Ah, mbola ho ela ho ilay nifatotra. Hum, ary mahay ohabolana. Izaho no maha zanak'antitrako. Ary resy tory ny tenanay dia tsy mba mifohazanareo. Ka ho fohazina atao inona moa lesy ialahy? Lalana ary ity mbola mitohana be ko. Oay! Fa misy inona tokoa no ohatra mijanona daholo le tômôbila e? Toa hoe misy tany mihotsaka angaha hono eo aloha ao? Tonga hatraty amin'ny arabe mihitsy. Angaha? Eh? Eh, ohatran'ny hoe vokatr'le horohorontany alina e. Nisy horohorontany tokoa alina hono neninay. Nareo ve naheno? Ah, za aloha tsy naheno. Mitovy amiko izany. Hum, za aloha naheno tsara e. Satria nianjera daholo ny entana madinidinika tao amin'ny etazerako tao. Dia izay no nanaitra anà. Izany ve ry ty? Hum, fa le izy aloha mafimafy ihany a. Fa izany hoe vetivety e. Io fa mandeha ny fiara ry reto a. Ah, tena taraikin'ity zavatra ity teto tsika kosa. Fa angaha mbola lavitra ny lalana? Ah, mbola 35 kilomètres eo angamba sisa e. Mivily lalana secondaire mianavaratra rehefa any aloha any. Ay! Fa ireny namantsika amin'ny groupe hafa ireny ary izao mba nankaiza ny lalana e? Ka ny groupe un izao a miatsinanana, dia ny groupe trois indray mianavaratra ko. Dia ny groupe-n'i Tojo quatre lasa nianatsimo izany ko. Eh ve e! Ka samy mitady izay lalana ahitany ange e! Tsy mahazo miaraka hoe miray lalana tsinona. Fifaninanana masina izany izy ity ko. Hein, izany mihitsy ry Onja. Fa ohatran'ny efa manenoneno izany vavoniko izany e! Tsy aleo ve aloha rangaha ohatran'ny tena mba mihinana goûter kely sa ahoana? Ao tonga dia alaivo amin'io carton aoriananareo dahy io e! Ao izay tianareo hanina alaina ao. Hum, merci lesy Rojo. Dia mbola tsy tonga amin'ny foana ary ve izany ry Onja toa mbola tsy miantso mihitsy? Ah, aleo vita vitaiko ity raharaha ity dia bipeko avy eo rehefa mba maka aina kely iny ka. Miala tsiny raha nanapaka izany hira izany fa misy filazana maika tonga eto am-pelatananay mahakasika ilay horohorontany niseho tamin'ny iray ora alina sy 50 minitra araka ny efa voalazany keo. Naharitra 20 segondra teo moa ny faharetany araka ny vaovao efa voaray saingy mafimafy ihany. Tany avaratra andrefan'Antananarivo ny foibeny, teo anelanelan'i Kiangara sy Manerinerina. Maro ireo trano nianjera sy tany nihotsaka tamin'iny faritra iny noho izany ary indrindra ireo tany nivava. Koa iangaviana ireo mponina mba hitandrina tsara. Hatreto dia voalaza fa valo no namoy ny ainy, nianjeran'ny trano sy tototry ny tany. Efa eny an-toerana daholo moa ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny. Dia horesahantsika eto amin'ny fampahalalam-baovao ihany koa ny tohiny. Misaotra anao naharitra nihaino. Tena ilay horohorontany alina izay. Ary tsy henoko ny filazana voalohany. Tany avaratra andrefan'Antananarivo hono ny foibeny. Aza hitako ka amin'ny toerana alehan'ireny ankizy ireny izany. Aa, tena andraso antsoiko i Onja ka. Allô, i Onja? Allô, Neny? Fa aiza nareo angaha mbola tsy tonga any ihany e? Tsy mbô fa nisy adita. Tena tsy haiko fa tapatapaka be, misy inona? Allô? Allô? Mbola tsy efa ho de miantso. Allô? Allô? Maninona an? Maninona tsara? Tena tapatapaka be. Fa eny koa ve re tsy dia tsy mba misy réseau a? Mbola tsy tonga aloha neniko teo e. Mino aho fa mbola hiantso izy rehefa tonga any. Hum, tena mampitaintaina ka. Vita ity ny raharaha fa aleo mba haka aina kely aloha dia misakafo rehefa kelikely eo. Ataoko akaiky eto ihany ity telefaonina ity. Ah, eto izany tsika no mivily e. Ah, enfin lesy, tonga ihany bainina. Ary le fiara sasany hoa toa tsy navela misava lalana handeha fa maninona e? Hum, dia tsy haiko fa tsika aloha izao afaka mitsoriaka ihany ka. Hum, fa secondaire be ity izany lalana izany e. Eh, mbola hamakivaky ala kininina aza tsika ange avy eo e. Izany ve? Dia aiza izany no misakafo? Ato anaty fiara sa? Aa, misy bozabozaka azo ipetrahana aloha ary aloha ary e. Dia any tsika mijanona dia mikaly kely aloha ko. Hum, mety izany e. Ndry! Ary tsy ato indray Rojo izany an! Tena mihidy ny trano. Rojo a! Rojo! Tena tsy ato an'efitrano mihitsy izy ka. Dia nankaiza nefa tsy mianatra anie androany e? Ohatray, hay misy taratasy kay ity ambony latabatra ity fa tsy tazako. Inona anefa moa izany lazainy ato e? Humm, Dada, nandeha nanao voyage d'étude izay fa ianao tsy nody sady tsy tratra antsony ihany koa. Nentiko ny fiara, raha hariva ihany izay dia tonga. Bye bye Dada ô! Humm? Voyage d'étude hono. Dia dia any aninona? Tamin'izany voany angamba no niantso izy matoa tsy voarehako. Hum, ndeha hanao douche aloha aho dia haka torimaso kely fa tena reraka mihitsy aho izany ko. Hum, eto no ajanontsika ny fiara e. Zay. Midina dia ampidino ilay carton lesy ry Tendry e! Ok lesy bainina. Mitondra lamba dia velariko eto. Ein, tonga dia avoay daholo ze kaly eo e! Hatramin'ilay ranom-boankazo ve ity? Efa reo daholo e! Oay! Jerenareo nge e! Misy tany mihotsaka be ry ananona ry! Eny marina! Fa inona izany no nampihotsaka an'iny e? Dia ilay hoe horohorontany ve? Asa! Sady tena any avaratr'ilay carrière letsy iny ko! Reo tany sy vato be dia be nitatao teo ambony avaratra zao reo. Zany ve lty rojo? Hum, eny hoa! Dia ahoana? Tototra ao ve zany le carrière sa? Aa mino aloha fa tsy tototra e! Fa aiza zao le carrière? Zany hoe mivoaka an'ity alakininina ity tsika dia eo ambany avaratra ao. Aa fa ao aloha hisakafo e! Ndao aloha. Ao ary e! Hum, ndao hanainga amin'izay ary tsika e! Deux kilomètres eo sisa ny andehanana fiara dia tonga tsika. Hay, andraso ahoriko vetivety ary reto e! Ah, zay. Ah, eto aty ataoko ato anaty fiara le carton e! Hum, dia miakara amin'izay ary nareo dahy, ndao! Io ny carrière io e, io. Tazana tsara rehefa tafavoaka ny ala tsika. Io ambany tany lemaka io ve? Oay! Ary toa misy zavona izany? Eny tokoa! Fa maninona no feno zavona e? Sa ve efa ohatran'izao foana io taloha? Sady zavona mandady amin'ny tany ohatran'ny hafahafa ange ity izy izany e! Le nofoko fohi-javona. Maninona hoe ry Onja? Nanofy hoa za alina. Nanofy tonga tamin'izany vohitra feno zavona izany hono. Tena tahotra be. Zany ve aky? Oay! Tandremo Rojo a! Tandremo! Kay ny aty e! Tena vaky mipoaka tamin'ny seza ny oroko. Fa misy inona e? Fa variana nijery an'ilay zavona lesy dia tsy hitako fa azafady a! Fa misy inona hoa? Oay! Mitresaka mivava be ny tany io aloha io. Saika latsaka tao ny fiara. Aa! Eny tokoa ity a! Oay! Misokatra be tokoa ny tany. Fa inona ny dikan'izao e? A? Inona ny dikan'izao? Tena tsy haiko lesy a! Tsy haiko lesy Tendry a! Mino aho reto fa noho ilay horohorontany no nahatonga an'izao a! Izany tokoa ve? Ie, sady henonareo ve izany fofona izany? Andraso e! Misy fofona hafahafa be izany. Heno a! Inona tokoa izany e? Dia tena tsy fantatro mihitsy lesy ry Tendry a! Aa, tena tsy maintsy mijanona eto aloha ny fiara fa tsy afaka mandroso intsony tsika. Andao aloha hiaraka hidina daholo e! Dia tohizana dian-tongotra izany ny dia? Ie, sady efa tsy lavitra intsony ange io e! Eto ivelan'ny fiara eto tena heno tsara ilay fofona rehefa mitsoka ny rivotra. Aa ka! Ndeha hanao cache-bouche fa tsy hay izany na inona na inona. Tena mba omeo anankiray aloha raha mbola misy any amin-dry any e! Tsy misy fa tena iray ihany no nentiko taty ko. Mi-vibre ange ny telefaonina-ndry e! Oay, neny ity miantso ity. Allô? Allô? An? Hum, tena tsy voaray ary ko. Hum, tsisy réseau zany ange aty e. Dia inona no atao ry Rojo a? Aa, andao alaina haingana ny vato dia miverina mody tsika e. Ee, zay mihitsy no ndeha atao. Hum. Fa ahoana izany no fomba handinganana an'ity tany mitresaka ity? Toa lavaka be ange io e! Tena eo amin'ny atsasa-metatra latsaka io raha dinihana. Tonga dia tena misaoty izany ry ko. Hum! Matahotra aho ry Tendry a! Aleo raha izaho misaoty voalohany dia raisiko ndry avy eo. Hay! Zay! Ary atolory amin'izay ary ny tanan-dry e! Hay! Jesosy ô, ampio aho. Ohatran'ny manao saut à hauteur sy manao sabaka ihany io ry Onja. Alefa e! Ao, manisa telo an! Isa, roa, telo. Oy! Reraka. Zay nge dia tafita e! Ialahy sisa Rojo a! Hein, ho avy aho lesy fa hanidy fiara vetivety a! Dia ho ento le rano amin'ny tavoahangy ao Rojo a! Tena ohatran'ny malafa fofona gaz zany e! Dia gaz inona anefa? Enga anie mba tsy ho entina zava-doza izany. Hein, dia ahoana? Aiza izany ny lalana Rojo? Ah, midina amin'ity lalan-kelin'ny kisilasila ity tsika e. Dia aleo aloha za mandeha aloha dia manaraka moramora ialahy ry Tindry e. Dia onja mijanona eo aloha a. Atolory ahy le sakaosy e. Ok ary e. Ô ry reto a! Nareo ve tsy mba hafahafa? Ohatran'ny hoe ohatran'ny kendakenda izany. F'inona indray hoa? Tena misy zavatra ohatran'ny mibahambahana izany nge ao an-tendro a! Ô ty Rojo a! Tapeno kasine ihany aloha ny oron'lah fa tsy fantatra izany fofona izany tena mba marina e! Aiza hoe le rano? Amelao aho dia misotroa nareo e! Lemy ny tarehy. Tena rano mihitsy izao no ilainako, ohatran'ny krimôzenina ange izy izany e! Efa nataoko mihitsy letsy izany a! Lasa ary Tendry a! Dia mi-signale aho dia manaraka ialahy. Zay! Fahitan'lah misy vato ve nefa ao e? Aa tsy tazana raha tsy tena midina ao anaty tunnel carrière ao letsy a! Takony zavona koa le izy. Zavona? Miha miakatra manify ihany le izy. Fa inona ary io? Aa heverina hiakatra etsy aloha ka! Tena tsy azoko mihitsy izany aiko izany. Ary aleo andramana tsona indray hoe neny. Tena tsisy réseau e. Tena tsisy hevitra ity. Io fa tonga eo ambaravaran'ny carré Rojo. Efa manome signal. Aa lasa ry Onja, efa miantso Rojo. Ay, mandehana ary e. Za aleo hiandry eto ihany. Tena ohatran'ny miha-kenda ihany aza izany an. Iny fa lasa tendry. Ny tapany ambony ihany sisa no hita fa ny tapany ambany ao anaty zavona. Rojo a! Aiza ialahy izany e? Efa ato anaty carré raha letsy a! Efa ato aho! Izany ve? Ie, feno karazana vato ato fa cristal no tena betsaka. Ka midira ialahy e! Oay! Inona izany? Marina tsy mihorohoro ny tany? Dia, dia mbola horohoron-tany ihany ve e? Aa! Tena matahotra aho. Tendry a! Tendry a! Rojo a! Rojo! Oay! Tena mihetsika ny ray nge izany tany izany e! Loza! Rojo a! Rojo a! Rojo! Maheno avy ialahy e! Maheno aho fa aiza ialahy e? Efa efa mangorona an'ilay vato aho fa toa ohatran'ny misy horohorontany indray ilay ity a! Mivaingana atao lesy a! Eny lesy fa Oay ilay ity e! Oay ilay ity e! Oay inona izany? Fa misy inona aty a? Rojo a! Mianjera lesy le tunnel a! A! Maninona? Mirodana daholo aty le le vonjeo lesy a! Rojo a! Rojo! Tena loza loza fa tototry ny tany eo Rojo. Rojo a! Rojo a! Fa inona ary izany mianjera izany? Oay, toa mifitetaka ilay carrière. Andeha akaiky eo. Tendry a! Rojo a! Tendry! Tendry a! Rojo! Ionja! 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 Tena sarotra. Miverena nareo e! Aiza nareo e! Rojo a! Sempotra, sempotra marina. Efa tamy aho e! Tamy aho! Aiza ny lalana? Tena feno zavona, tsy mahita ny masoko. Oay, inona izany? Loza! Loza fa mitresaka daholo ny tany eto alohako. Tendry a! Aiza e? Aiza? Andriamanitra ô! Mivavaha daholo ange izany tany izany e! Ahoana raha fomba hamonjeko azy roalahy? Ah! Ka. Ionja! Tsy mahita lalana aho e! F'aiza ianao izany fa tsy tazako e! Tsy hitako, tsy hitako ny. Oay! Tena latsaka! Vonjeo e! Tendry! Latsaka ao anaty lavaka ve Tendry izany? Andriamanitra ô! Inona re no ataoko e? Tendry a! Tendry! Tendry ô! Tena tsy mamaly intsony Tendry. Tsy hitako intsony izy roalahy. Hiala teto aho ka. Hiala eto aho. Aiza ny lalana? Tsy maintsy ataoko izay. Tsy maintsy ataoko izay hahatongavana any. Tsy afa-miaina. Ampio aho Andriamanitra ô. Ampio aho. Ampio re aho e. Ry, ry tazako lavitra ery ny fiaranay. Mazavozavo koa ny masoko. Jambena. Oay. Fa tsy le lavaka ta, le lavaka tsy a. Tena tsy niantso mihitsy Onja fa tsy misy réseau angamba any amin'ny toerana nalehany any. Andraso hoe andramako antsoina ihany e. Tsy tratra antso hono na namono telefaonina ny olona antsoinao. Andriamanitro ô! Tena manahy mafy aho ka. Aza hitako ka any amin'ny toerana tsy tokony aleha any ny alehan'ireny. Aleo aloha antsoina indray Tendry hoe e. Humm! Tena mamono telefonina mihitsy izy. Za nefa tsy manana numéro an-dRojo. Inona re ny ataoko e? Tohin'ilay filazana maika momba ny horohorontany ankeo tamin'ny iray ora alina sy 50 minitra dia misy ny fampitandremana maika tonga eto am-pelatanana ilazana ireo mponina mipetraka eny amin'ny foibe nipoiran'ny horohorontany sy ny manodidina akaiky eny mba tsy hivoaky ny trano mihitsy noho ireo entona mipoitra avy amin'ny tany mivaha. Entona izay mipoitra izay mitondra fahasemporana tampoka na aretina hafa. Ampahafantarina ihany koa isika fa mbola misy ireo fihetsehan'ny tany miverimberina amin'ny toerana sasany noho ireo olona nanapoaka vato eny amin'ny manodidina eny. Ity dia filazana mihatra ary iangaviana ireo filohan'ny fokontany sy ny mpitandro ny filaminana mba handray andraikitra tandrify azy hatrany, hisorohana ihany koa ny loza sy hiantsoana ny service médical haingana raha misy ny mampiahiahy. Misaotra tompoko. Andriamanitra o! Entona hoe? Aza hita ka sendra an'izany ireo ankizy ireo. I Onja, i Onja ary efa marefo tsy dia salama tratrako. Maty ihany ny zanako Andriamanitra o! Tena torimaso izany. Ohatra e, amin'ny 12 sy sasany aho ve vao tafafoha? Aleo ihany aloha hitady izay azo hanina fa tena noana izany ko. Ary ity rojo ve dia tsy mba mahalala miantso mihitsy e? Tsy fantatra direction hoe nankaiza. Hum, ndeha hamana kafe aloha ka. Oadray, zay angamba vao miantso lery ka. Oadray, aa tsy izy ity ka. Allô, allô, eny tompoko, monsieur Pascal e, monsieur Pascal Rainirojo ihany ity e, fa avy aiza azafady? Avy any am-pianarana hoe e? Monsieur Georges prof de géologie? Miarahaba anao monsieur Georges, miarahaba e! Ka inona ny vaovao ramose a? Horohorontany? Ie, henoko ilay alina iny ramose a! Tany am-piasana aho tamin'iny. Fa azafady, ahoana tompoko? An? Tany andrefana tany ny foibeny hozy ianao? Tena mbola tsy niheno vaovao aho ramose a! Ahoana tsara ramose e? Lasa any rojo nanao voyage d'étude? Dia tsy tratr'antso? Andriamanitro ô! Fa ahoana monsieur le professeur a? Tandindon'ny farany moa e! Mba mihoa kely hoe azafady? Ie, ao, ao fa voaraiko e! Misaotra anao. Veloma ramose a! Aza matahotra fa mampita vaovao ahy e! Tena loza izany. Rojo, inona lesy ty nataonao ry zanako a? Ho any amin'ny carrière ve dia tsy miteny amiko akory? Angaha ty any azo aleha intsony amin'izao a? Efa tena simba be ny any e! Efa tena simba be any izao. Enga anie ka tsy haninona nareo ka. Hum. Lasa aloha hiantso an'i Madame Gisèle sy ireo ray aman-dreniny tendry aho dia hanainga ka. Inona re ny ataoko e? Mihodinkodina eran'ny trano fotsiny aty. Ah, izy ity miantso. Allô? Allô, manao ahoana ianao e? Manao ahoana tompoko, iza izao? Dadan'i Rojo ihany no miantso anao e. Dadan'i Rojo? Eny hoa, dadan'i Rojo no miantso anao madama, le miara-mianatra amin'ny zanakao e. Hay ve e, ie ahoana izay? Ka niantso ahy ny tany am-pianarana, niakandrefana amin'ny lalana mihazo an'Ankazobe. Be hono no nalehan'ireo ankizy ireo, izay no nalehany nanao voyage d'étude e! Zany ve? Ie, ka tsy misy tratra antso mihitsy ry zareo. Dia manahy mafy ilay mpampianatra hoe mety nisy zavatra nahazo azy na tandindomin-doza ilay ankizy an! Andriamanitra ô! Hitako mantsy ny toerana nalehany madama. Aiza ramose? Any amin'ilay carrière fitrandrahana ivato taloha satria vato hono no tadiavin-dry zareo e! Ie, vato izany hono ozy izy Onja zanako. Ka asain'ilay ramose ilazana nareo ray aman-drenin'ny mpianatra niaraka tamin'i Rojo mantsy e! Nefa ny any an-tranon'ny tendro no tsy tratr'antso ka tsy hitako izay atao madama a! Dia, dia ahoana? Inona ny atao? Ka tsy maintsy hanainga izao ihany aho hijery an-dry zareo any e! Izay angamba no ataoko madama a! Izany ve? Tena aa aleo aho hiaraka aminao ramose tahian'Andriamanitra ianao a! Tena mitaitaina mafy aho mijanona eto. Hay, ka raha tapa-kevitry ny handeha ianao dia azoko alaina vetivety any an-tranonareo e! Aiza moa nareo no mipetraka? E, handeha ka, alaivo aty mihitsy aho. Tena raha sanatria ka misy tany mihotsaka any amin'ilay carrière an, dia tena tsy maintsy rodina hatramin'ilay carrière satria efa tranainy ange izany Madame Gisèle e! Ka raha amin'izay fotoana izay ilay ankizy nitsofoka tao dia ho tototra tao. Tena loza Monsieur Pascal a! Ka tena manahy mihitsy aho e! Na ilay horohorontany fotsiny aza dia atahorana hampihotsaka azy. Izany Aza ange no tena hitako loza e! Andriamanitra o! Sady misy an'ilay entona nolazain'ilay radio koa anie e! Entona? Ee, vao nanaovany fanambarana farany teo. Misy entona izany hono mivoaka avy any anaty tany amin'ilay tany mitritritra. Izay no nampitandremany teo. Ka izany ve tsy atahorana Madame Gisèle? Matetika anie ka entona mahafaty nihiboka ela tao anaty tany lalina tao no mivoaka rehefa ohatran'ireny e! Marina ve? Ie, iny ihany anefa dia efa mety hahasempotra na sanatria hahafaty mihitsy. Tena matahotra Monsieur Pascal. Io za zanako efa manana aretin'ny fitaovam-pisefoana taloha. Marefo tratra iny zaza. Ok aloha e, mitonia aloha ianao e, mahereza aloha ianao madama fa tsisy zavatra azontsika atao fa ny mivavaka aloha izao no azo atao. Raha niteny tamiko rojo ka nampoiziko ho any no alehany an, tsy navelako mihitsy izao ka. Izay koa moa tsy nihaona anie e. Aa na izany aza aza dia mandeha mafy dadan'Rojo a! Sao tsika indray no tra-doza ety an-dalana ety. Tena lozako. Efa akaiky ve? Ie, mivily ery aloha ery ilay lalana mankany amin'ny carrière. Jerenao anie iretsy tany mitoby be iretsy e! Hum! Tena tany mihotsaka avy any ambony any ireo madama a! Nisy éboulement izany teto. Misy olona mitangorongorona koa anie rery aloha rery izany e! Tena mino aho fa voameran'ny fokontany daholo ireo e! Ary misy zandary mahitako ihany koa io ko! An! Dokotera Maxime! Tena dokotera Maxime io anankiray io! Izany ve? Ie, dokotera fantatro tao amin'ny hopitaly lehibe nitsabo ny vadiko taloha io e! Aa, andraso aloha atonoko eny mihitsy ka! Docteur Maxime? Monsieur Pascal? Ie. Fa maninona aty ianao? Loza anie dokotera e. Fa ahoana e? Nandeha nanao voyage d'étude aty ny zanako sy ireo mpiara-mianatra aminy. Aiza? Any avaratra amin'le carrière-nay ihany e. Any amin'le zone rouge mihitsy ange izany lazainao izany Monsieur Pascal e. Izany ve dokotera? Hum, vava daholo ny tany any sady misy entona mivoaka e. Hum. Tokony tsy azo aleha mihitsy any an! Danger! Andriamanitra ô! Iny avaratra andrefana rehetra iny an, 20 kilometatra manodidina, tena henjana be amin'iny, misy manapoaka vato sy manao charbon tany fa idiran-doza daholo zareo e! Nisy namoy ny ainy aza. Tena maty ihany ny zanako izany. Tena loza izany dokotera. Tena maty ihany ve izany ny zanako Monsieur Pascal a? Tsy tratra antso mihitsy ange hoa izy e. Moramora aloha madama e. Fa tamin'ny firy aloha izy no niala tany an-trano e? Sahabo tamin'ny 7 mahery teo, dia tamin'ny 9 maraina teo aho niantso azy fa tapatapaka be. Fa henoko ihany aloha izy niteny hoe mbola tsy tonga aty e. Tamin'ny 9 maraina izany ange no nisy an'ilay tany nihotsaka teto raha ny filazan'ireo vaomiera mpamonjy vono ireo e. Ka tsy loza ve izany? Nisy zandary nisakana lalana koa teto ka ahoana no nahafahan-dry zareo mbola tafavoaka ihany tamin'ireo fisavana? Ka misy lalana manitsy izay mantsy ilay loha ery e! Tonga dia tonga any amin'ilay carrière-nay mihitsy io. Aa Monsieur Pascal a! Tena andao jerena fa maty ihany ny ankizy re a! Mba miangavy anao raha afaka hiaraka aminay ianao dokotera. Tahian'Andriamanitra ianao dokotera, andao moa e! Afaka e! Misaotra e! Soa ihany aloha fa efa nitondra fanafody sy fitaovana maromaro aho satria vonjy voina mihitsy ny anton-diako aty. Izao nisy niantso izao. Ka andao haingana ary e! Miakara ato anaty fiara azafady dokotera. Fa mila manao cache-bouche aloha a! Mila manao arovava orona daholo tsika. Andraso e, misy ireto amiko ireto. Misy ireto raha tsy nitondra nareo. Misaotra dokotera. Mba ameo iray avy ary izay e. Hein! Dia ataovy akaiky ny rano fa mila misotro rano betsaka koa. Voaray dokotera, misaotra indrindra e. Hum, ndao haingana ary fa mandeha ihany ny fotoana ry reto a! Eny e. Mbola lavitra angaha izany Monsieur Pascal? Sao dia tokony tsy hizotra amin'ny fiara intsony mantsy isika fa atahorana ny terrain-ko. Jereo fa be dia be ny hazo mianjera an! Sady henonareo ve izany fofona hafahafa izany? Hum, aleo tonga dia mijanona mihitsy dia tohizana tongotra Monsieur Pascal a! Eny ary e! Andao hidina ary e! Andao hidina daholo tsika ry aloha ary e! Aleo entiko daholo aloha ny fanafody sy ny fitaovam-pitsaboana rehetra e! Hum, dia ny rano aza adino a! Samia mitondra ray tavoahangy avy. Madame Gisèle. Eny dokotera. Sao dia tokony hijanona hiandrana eto ary ianao ity aloha e? Eny hoa. Toa ohatran'ny reradreraka mantsy ny fijeriko anao izany ko. Tena vao avy narary tokoa aho io dokotera fa tsy maintsy mandeha mitady ny zanako aho ka. Ah mba aleo handeha dokotera. Eny ary e. Vonona? Vonona dokotera. Voalohany a, jereo tsara ny hasiana ny tongotra fa mamitaka io tany feno ravin-kazo io. Dia aorianako ao daholo mandeha. Ze alehako ihany ny alehanareo. Lasa ary. Andao dokotera. Oay, misy fiara mijanona ry aloha ry dokotera, io ambadiky ny hazo io. Tena le fiarako nentin'le zanako io dokotera, tena izy mihitsy io. Tandremo aloha a! Aza tonga dia mikoropaka mihazakazaka iny aloha e! Jereo io aloha io. Aa! Toa mitritra mivava be ny tany eo. Ahoana izany nahatongavan'io fiara io teny? Mino aho fa mbola tsy nitritra ity tamin'izareo tonga teto. Dia, dia ahoana? Mitady toerana mora hiampitana aloha tsika e! Andao aty ambonimbony aty angamba. Arao moramora a! Eto. Voadingana kosa eto ka. Hiampita aloha dia atolory any tanan'i Madame Gisèle. Eny tompoko. Zay. Ao ary e! Dia mandingana koa ianao Monsieur Pascal avy eo a! Afaka? Afaka daholo ka, afaka dokotera. Hum, ary andao ary hanantona ny fiara moramora amin'izay e. Tsisy olona n'iza n'iza ato anaty fiara ato ry zareo a! Mazava ho azy fa nandeha nidina any amin'ny carrière daholo izany izy telo dahy e! Sa, sa firy moa izy? Ie, telo. Aiza aloha izany carrière izany Monsieur Pascal a? Ao ambany avaratra ao dokotera. Zany le fofona heno be izy eto. Mety gaz inona zao zany dokotera? Tena tsy fantatra mihitsy raha tsy atao analyse zao zany ko. Tsy metanina aloha ilay izy a! Soa ihany, satria metanina tsisy fofona heno toy izany fofona izany e! Na izany aza Monsieur Pascal mampatahotra ihany e! Satria manipotra izany rehefa elaela a! Tena maty ilay zanako, tena maty ilay zanako rey olona. Hum, aza mbola miteny an'izany aloha ianao Madame Gisèle, aza mbola Moramora miteny aloha an'izany. madama a! Mbola mitady isika izao, mila mahery. Ka nalefa rahalahiko adala iny koa aza anie tsy hay intsony izay nahazo azy e! Hum. Tena kivy ratsy aho fa tsy afeniko anao dokotera a! Marina e! Courage foana ianao aloha Monsieur Pascal a! Tena loso tiako. Aleo aloha tedavina ze misy anazy e! Oay, io misy olona mitsotra io ambody hazo io. Aza mikoropoka aloha a! Aleo anatonana moramora. Tovovavy ity midaboka eto ity. Ionja! Ny zanako io dokotera a! Ionja ny zanako io! Ionja a! Maty be ny zanako dokotera a! Maty be ny zanako e! Oay! Mangana be! Ionja! A! Eo aloha ianao hijerevako azy madama a! Mikisana kely aloha ianao madame Gisèle a! Ionja! Ionja kely a! Very akia a! Very aho raha ilaozan-dry e! Onjonjiko za samirery ve sisa e! Mionja, mionja. Mbola misy aina kely ny zanakao madama fa tsy maty akory e! Jereo. Hum, andraso aloha e. Hanindrona azy aho dia hanisy oxygène azy aloha. Azo lazaina ho nieren-doza aloha izy izao e. Na zany aza tena mbola reraka izy a! De inona ny ataontsika dokotera? Ny mety izao de aterina any amin'ny fiaran'i monsieur Pascal aloha izy mianaka e! Any en sécurité kokoa. Ao nareo miandry anay fa andeha hitady an'ireo ankizy sasany izay sy monsieur Pascal. Ka io ambany amin'ny tany malalaka io ny ny kariera dokotera, io ambany io e. Ary ohatran'ny rodana ange izany e. Sa aiza no vava tonelina miditra ao? Ka eny marina an! Tena nirodana tokoa ny tonelina dokotera, rava daholo ireo sarpente sy support rehetra teo. Ka dia aiza ireo ankizy amin'izao e? Tena tsy haiko dokotera, andao hidinena aloha ka. Andao re dokotera, andao moa e. Tandremo a! Jereo tsara ny alehanao fa mitsitra daholo ireo tany eo ireo a! Oay! Rojo a! Rojo a! Rojo! Rojo a! Anaovy tsara ny aro vava oronao aloha Monsieur Pascal a! An! Andraso hanantona eny akaiky eny amin'ny carrière eny mihitsy isika e! Rojo a! Tena tsy hita le ankizy. Dokotera, tena maty ny zanako e. Maty vototry ny tany eo ny zanako dokotera. Aza malaky manary toky aloha ianao Monsieur Pascal a. Aleo tedavina ety amin'ny manodidina ety ihany aloha, atao sava ao daholo. Eny ary e. Misy ankizy latsaka ity anaty lavaka ity Monsieur Pascal a! An? An? Aiza dokotera? Aiza izany e? Io e, io! Io anaty lavaka io. Tafihitsiko azy ity ireo angamba fa tsy afaka mivoaka ko. Io ve le zanakao sa? Aa tsia, tsy rojo dokotera. I Tendry le namana io e. Mbola velona ve dokotera an? Mbola velona ve izy io e? Aa, andraso aloha ataontsika izay hivoahany ato e. Ao ampio Monsieur Pascal. Ao re. Zay. Oe. Hum? Zay. Indrisy Monsieur Pascal a. Aa? Efa nitsahatra tsy mitepy intsony ny fony. Ny vatany aza ity efa mangatsiaka tanteraka. Aa? Ahoana dokotera? Maty ve Telo dokotera? Maty izy e. Aa? Sempotra tsy afa-niaina intsony. Tena loso ity marina. Jereo ny vatany fa mangana be daholo ko. Tena loso. Lelany mipoitra lava be. Andriamanitro o! Dia ny zanako, ny zanako maty koa ve, maty koa izany ny rojo ve? Ny mety e, hiantso olona aloha hanampy antsika hanala an'ireto tany mihotsaka ireto e. Eny ary e. Jerena soa ny enjeran'ny tany ao izy dia tototra ao sanatria ny vava. Marina izany dokotera. Rojo a! Rojo a! Fa, fa aiza izany? Aty amin'ny hopitaly akia ndry a. Neny. Neny ve io? Za ihany ity ry Onja a. Saika maty tany ndry. Saika nafoko. Soa fa nalaty voavonjy. Fa, fa inona no nitranga? Nandeha nanao voyage d'étude nareo. Voy, voyage d'étude. Oka fa zay vao tadidiko ry Neny a. Loza nahazo anay tany. Le zavona. Nisy fofona nanempotra be. Saika maty ary Neny a! Saika maty tokoa ndry fa soa fa nalady tonga nitady anareo tany izay sy dadan'i Rojo dia Docteur Maxime nanavotra anareo. Misaotra Neny a! Misaotra. Ianao vao avy narary nefa nanao fivery ny ainao tonga tany alavitra tany dray. Humm, ataoko ahoana moa ny andry saina amin'izany akia a! Naheno ny vaovao rehetra tamin'ny radio anie aho e! Avy eo Monsieur Pascal dadan'i Rojo no niantso ahy, satria niantso azy hono ny mpampianatra anareo, nareo tsisy namaly telefonina. Zany ve? Ee. Ka tsy nisy réseau mihitsy tany ange ry Neny e! Efa azoko an-tsaina ihany. Fa hono hoa? Hum? Hitendry, hitendry sy rojo, vao avotra koa ve zareo? Tsy. Nanahoana ianao ato izay ry tovovavy e? Ah, Docteur Maxime, manahoana ianao? Manahoana Madame Gisèle? Efa tsy dia maninona dokotera fa mbola reraka be fotsiny aho. Hum, mazava ho azy aloha izany e. Tsy maintsy reraka. Fa hono hoa dokotera? Hay, mihaino anao aho. Nanahoana ireo namako? Tendry sy rojo. Voavonjy koa ve izy ireo? Dia aiza zareo? Mitonia aloha ianao mademoiselle a. Dia izay hahasalama anao aloha atao. Ie, izay hahasalama aloha akia atao a. Fa mba tiako ho fantatra dokotera a. Namako akaiky ahy ange ireny e. Lazao ahy re dokotera a. Fantatrao tsara fa noho ilay horohorontany niseho dia nisokatra daholo ny tany tamin'iny faritra iny e. Ie, nitritra tokoa ny tany. Nianjera ny hazo ary nisy tany nihotsaka aza. Fa le zavona dokotera a! Rako-javona anie teo amin'ilay carrière e! Iny nahasempotra sy nahakenda be anay. Zavona iny mademoiselle Onja fa gazy a! Gazy! An! Ga, gazy hoe? Hum, entona iny, na gazy e! Atao hoe radon no anarany. Nivoaka avy any ambany tany vokatry ny horohorontany ilay izy. Zany ve dokotera? Hum, zany e! Zany no nampatonga azy hanempotra sy hanakenda ny olona mitroka azy. Toerana misy granite mantsy no tena mazàna misy azy. Dia iny faritra Meka andrefana iny mihitsy. Indrindra ny carrière fitrandrahana karazana vato ilay toerana nalehanareo manko. Efa niasana matetika ela taloha ilay izy. Humm, any Dadandrotsy le carrière. Humm, eny e, efa fantatro aloha za mademoiselle. Raha tsy izy nitondra anay tany, aiza moa no ahitanay azy? Fanampin'izany mbola nisy olona nanapoaka vato koa tao andrefana tao. Nisy olona nanao charbon ihany koa e. Izany rehetra izany vao mainka nanampy trotraka ny loza efa nisy. Satria ny fanapoahana vato koa matetika mitera-doza ange e. Humm, tena henjana dokotera. Fa mbola tsy nivalian'i dokotera hoa le fanontaniako, le fanontaniako momba an'ireo namako. Humm, mahereza mademoiselle Onja a. An? Fa ahoana dokotera a? Tsy, tsy avotra intsony izy roalahy e, tsy avotra izy roalahy namanao. Ahoana tsara hoe? Maty ve zareo? Zany no izy e. Ah, tsia dokotera, tsia e, ah, kosa dokotera. Eh, Tendry latsaka tao anaty tany ny vava dia tsy afaka tao fa sempotra tao. Dia maty e. Andriamanitra ah. Rojo kosa nianjera ny kariera tao fa nirodana ilay kariera noho ny horohorontany. Dia tao ny sokiranay sy ireo mpamonjy voina koa. Nikainkona nampalahelo ery izy. Andray dokotera. Rojo, Tendry, lasa tokoa ve izy roalahy? Ah, kosa e! Aok'izay kia. Ny fahoriana nahazo ny rain'i Rojo koa aza tena tsy haiko nojerena ny batan'ny fatin-janany taoko. Ireo ray aman-dreny nitendry koa tena tsy nahalala ny olona mihitsy. Aok'izay Fonja a! Nahamantana ny fatin'ny tendry moa izany e. Hum, fa ianao aloha tandremo ny fahasalamanao ry mademoiselle Onja. Sao sanatria ka tafita indray vao rendrika. Mety hiteraka cancer du poumon ange ny gaz radon trohanareo tany e. Izay no mbola hitazomana sy hitsaboana anao ety amin'ny hopitaly ety. Marina ny an'i dokotera. Ka izay mantsy hoa. Ekeko fa mafy tokoa izany misaraka aman'aina. Izany hoe tsy hifankahita mandrakizay intsony izany fa tsy hamerina n'inon'inona intsony akia a! Mivavaha ho amin'ny fanahin'ireo naman-dry dia mba handry am-piadanana anie izy ireo. Izay indrindra e! Ary efa ho 15 anie ny olona namoy ny ainy tany koa e! Ankoatra an'izy roalahy izany. Nampalahelo fa fito ny ankizy tamin'ireo, ny sasany nianjeran'ny trano, ny sasany niotsahan'ny tany ary nisy sempotra ohatranareo koa. Humm, tena henjana dokotera. Humm, rehefa ho avy nge ny loza dia tsy hita e. Ny zavatra tokony hatao dia mitandrina foana. Rehefa fantatra fa misy horohorontany dia aleo tsy mivoaka ny trano aloha e. Manadihady sy mihaino onjam-peo ary miala amin'ny toerana tokony hieren-doza na dangereux. Tena marina daholo izany voalazanao izany dokotera. Fa zay ange tsy nanampo n'inon'inona e. Nefa nisy barazy teny an-dalana teny. Tokony ho hitanareo nge Eny ireny hoa e. nisy an'izany hono. Izay aloha ny vaovao mampalahelo e. Maniry fahasalamana haingana ho anao Mademoiselle Onja. Io ny reninao hikarakara anao. Misaotra dokotera. An, dia mirary soa anareo mianaka e. Misaotra indrindra tompoko. Kolo FM nanolotra ho anao. Vohijava! Tantara nosoratan-dRazanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Rakoto, Faly, Zinez, Niaina Razafy. Niaraka tamin'i Niravo, Sofaniry. Nandray feo, Ianjanekena. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa, Djihad.